Salut daholo nareo. Ny vaovao androany a dia manao signalement de masse ny ekipan'ny ry Andry Rajoelina sy ny Rikalatsilavy. Je gêne, je dérange. Comme j'ai dit, tsy ny kilotiko no rovitry ny Dayako Faly. Averianko, tsy ny kilotiko no rovitry ny Dayako Faly. Fa za mampime aty. Je continue. Hitanareo matondro zareo tsy manenjika an'le Ntsay a, de le Ntsay io misy idirany be dia be. Misy zavatra be dia be nataony a. Satria c'est quelqu'un qui a les dents qui restent, le Ntsay là. De zavatra be dia be mihitsy ny nataony a. Contre ny olona zay hoe ho tafiditra ministre tamin'ny voalohany a. Le affaire Romivosy iny. Le Romivosy iny a concurrent an'ny le Ntsay. Concurrent ny Ntsay iny a fa saika na atao hoe premier ministre koa i Romivosy. De ina moa ny dossier azo tamin'izay? Dossier inona moa iny? Gemfields. Le nakany le tany Londres iny. Dossier Gemfields a, satria kala Romivosy a concurrent an'le Ntsay. Concurrent an'le Ntsay. De hitanareo tsara fa le dossier naloto. Naloto le Romivosy. Ny rehefa avy eo koa de iza koa moa sy nenjehany tamin'iny Imbiky. Imbiky koa concurrent an'le Ntsay koa. De isa moa no nandetika anazy. Antaniko anareo iza nandetika anazy de tsy hitanareo, fantatrinareo hoe élément reo anankiroa niletika reo a iza ny couvrir ny affaire Romivosy tamin'ireny fotoana ireny. Matoa le Ntsay tsy enjehana de anisan'ny ao anatin'le tsikombakomba. Jerenareo tsara le Ravatomanga zao ty, mbola affaire Ravatomanga indray zao ty. Affaire anankitelo a misy ny ankoman'olona anankiray, de anjaranareo mijery hoe iza le olona anankiray. Le affaire Ravatomanga io indray a de iza koa moa no nanapotika ny Ravatomanga, de ahoana nazony an'le dossier sy ny élément hoe fa important, satria le Ntsay akaiky ny Ravatomanga taloha taloha. De le Ntsay zao a lasa izy, le Ravatomanga bloqué ao Maurice fa le Ntsay afaka nandeha. Raha nareo miaraka nareo koa de le Andry Rajoelina nanao publication hoe mifêter joyeux Noël sy ny bonne année ho an'ny Malagasy. Iza moa mila, iza moa mila ny souhait an'iny? Fa ny dikan'ireny a de efa matoa izy mahasamy mamotrapotra alohany ohatry ireny raha ankizy izany, de efa misy accord eo ambadika miaraka amin'ny io fitondrana io. De ho hitanareo tsara fa raha hiverina ry le Ntsay izay nangalatra volamena tao a, izay nanova volamena ho vy, de mbola hiverina koa le Andry Rajoelina miaraka amin'ny appui en communauté internationale sy ny SADC, satria reto anaraka ny constitution. Nefa io révolution io e nametrahana an'le Mikael amin'ny resaka amin'io coup d'état io e a tsy manaraka constitution na io zany e, nefa mody eo manaraka constitution. Jerenareo daholo ny ankoman'io, tsy ny kilotiko no rivotra. Donc zay no teneko anareo hoe je commence à déranger be dia be mihitsy ny a manao signalement compte koa be dia be mihitsy manao ana. Ataovy partage au maximum, ataovy partage, ataovy j'aime, mandefaso étoile surtout a, andefaso étoile fa iny a mamet ça donne crédibilité en compte quoi. Andefaso anhitanareo le étoile be dia be, c'est payant, c'est malheureux fa tsy maintsy ohatra zay le game amin'ny Facebook a, mais en tout cas ça vous permettra d'avoir des nouvelles aussi. Hitanareo le prime mana cent 20 000 euros zany, 100 millions d'ariary, 100 millions d'ariary ny prime andry président ny HCC. Tena hoe ça se touche bien comme il faut. De tsika zany ahoana reo olona isany le Ntsay a lien an'ireo affaire anankitelo eo, Ravatomanga, Romivosy a, de ina anarany ty Imbiky, de olona anankiray koa, tsy ny kilotiko no rovitra zay. Fa tsy mijanona ela za fa sy veritreritra manontania fanontaniana foana anareo. Fa mipasoka zany a, enjehan-drareo be loatra. De mipasoka raha ohatra za ko ny tsy crédible. Salut, salut Sylvie, raha ohatra za ko ny hoe mandainga sy manonely tsaho a, maninona an-drareo a manao campagne de masse anantontona anahy sy anaritsina anahy sy anapotehana ny pasoka sy anapotehana anahy. Maninona zareo manao campagne de masse? Raha olona hoe mpanely tsaho za, na hoe raha olona hoe tsisy dikany iny zavatra teneniko eto a, tsisy iraharahian-dry zareo anahy mihitsiny. Fa matoa za enjehana, matoa i Dylan koa, misy na mipatry ny Dylan koa ne dia enjehan-dry zareo ohatr'izany e. Matoa zay sy Dylan enjehana ohatr'izany a, satria zay sady manana dossier momba an'ireo karana ireo a, momba an'le président, le Mickaël a, momba ny momba ny raha premier ministre, momba ny ministre rehetrarehetra ao anatin'ny fitandra fitondrana io ao dia anananay daholo ny dossier-ny. Sasany madio, sasany maloto. Fa ny ankabeazany maloto. Donc, zay mahatonga anay a, hoe mpanely tsaho iny, zao iny, any iny. Mon Ny tantara foana hoa. Coucou ma Lucie. No manondro hoe marina ve ny zavatra nataoko sa diso. Fa tsy ireo compte fake ireo a, tsy ireo mpitondra ireo koa a, satria ireo a, je raha izy efa manomboka manadio mafia, teneniko anareo hoe le Romy Vozy a, no nitedavina ho Premier ministre dia iny latsaka any tombe iny, iny potika iny. Iny potika iny tamin'ny zavatra ratsy. Tena hoe zavatra nataony ratsy no nandatsaka anazy. Dia ireo le Raissa e, le Dayakofali e, ndry le Hasinain Iridje e, ndry le manana dossier maloto daholo ireo ary manapotika ny tanintsika ireo. Mafia ihany ireo, mafia tary ihany navadika ary le Ravatomanga no tian-dRareo potehana tamin'iny a, potika Ravatomanga satria amin'izao a de tsy hita intsony ny ekipany, jereo fotsiny e, ny ekipany rehetra rehetra zao tokony namadika palitao daholo, ndry le Gasikara, ndry le Parisoa hitanareo ve, ok na tsisy anankiray mi-soutenir anazy, fa ny zavatra hitantsika hoe ny ekipan'i Rajoelina dia mbola velona tsara mihitsiny a, ary eo ambony eo ambony fitondrana eo a, et je pense que ny efa nisy accord entre efa misy accord à partir du moment où le Michael namela anazy satria ny capsat no namela anazy nivoaka amin'i Madagascar de misy accord zay nataon'le Michael miaraka tamin'le Rajoelina de leo miteny anareo aho hoe manontania nareo foana hoe Inona ny antony nandehanany tany Dubaï? Iza moa nitsoaka tany Dubaï? Dia anjaranareo mamaly an'izay teny izay hoe iza izany ny tany tany. Matoa le Andry Rajoelina misekoseko be, hitanareo ny Andry Rajoelina anie le olona le tena le be zezesta be ireny le le vao vao misy vahana kely dia tonga dia maka an'le vahana e. Le Andry Rajoelina le ohatry ny le akoho kely ohatry ny le coq ireny e. Rehefa misy zavatra ana kely dia iny izy fa tonga dia mizesta dia io fa atondrotondrony eo daholo ny tavany. Izy mbola président de la République malagasy. Le Michael président de la refondation. Jereo ohatr'izay fotsiny an. Donc raha miverina eo le Andry Rajoelina il peut revenir sur le haut pouvoir et izay no tadiavin-dry zareo atao. Izay mody manaovan-dry zareo hoe réconciliation nationale, réconciliation nationale. C'est pas refondation natao fa réconciliation nationale. Réconciliation amin'ny olona izay nanapotika ny tanindrazantsika. Ny zavatra tsy nataon-dry zareo koa dia mamerina an'ireo mafia ireo protection ny karana oligarque ao Madagascar sy ny vazaha. C'est malheureux hein. Satria maninona? Satria nahazo tsolotra daholo ireo. Rehefa izy zay misekoseko be andehana zay dia na nahazo tsolotra na rovitra ny kilaoty. Zay. En tout cas, za manohana anao foana. Ahoana indray ity resaka ouais, dia efa manao izay danin'ny kibony ny austérité fa ny prime de fin d'année 20 000 euros. Prime an'ny président HCC de fin d'année 20 000 euros. Ça se touche. Nefa hoe pro-austérité fa ndrareo nefa manankarena be fa nareo no nareo nampiasoana eo dia nareo natao mahantra eo fa nenazy ny kibony efa lany a. Ny sasany efa manana villa any Ivandry a dia any Ambatobe omeny karana. Sasany moa omeny karana trano tany amin'ny miaraka amin'ny filatex rovitra ny kilaoty. Sasany a sasany maso quatre quatre. Sasany nangalatra ny quatre quatre an'le Ravatomanga 250 quatre quatre no nangalarina tao. Sasany na azo indray aloha ny vola tao amin'ny Ravatomanga tao dia natao inona? Nasiana prime daholo hono, mody amena prime kely daholo hono ny olona rehetra rehetra, olona ny any amin'ny farany ambony mahazo 100 100 mille ariary de prime. 100 millions d'ariary de prime. Ny perdant tamin'ity hoa le Ravatomanga, tsy izay mahatonga andrareo miteny hoe ah le Cynthia miaraka amin'le Ravatomanga tout ça nananina nanana. Efa noteneniko hoe raha izaho no te hamoaka an'iny a dia vitako ny mamoaka an'iny. Dia raha misy miteny hoe fa angaha tena juste tena inona non. Fantatry teny tsara hoe ahoana ny fomba amoahako an'iny. Antanio antanio an'ny za tsy nandrovitra kilaoty. A antanio anazy andry karatsila. Antanio anazy eny hoe ahoana. Ahoana ny fomba afaka amoahako an'iny. Ah, tsy mila ny Radomelina ny ekipa, tsy mila an'iny e, tsy mila an'iny intsony mihitsiny. Na le Radomelina na le Ravatomanga. Dia za efa miteny hoe raha zahako an te hamoaka an'le Rajo le Ravatomanga amin'izao dia vitako ny mamoaka anazy. Fa za tsy te hamoaka anazy. Fa rehefa forcé ana dia ana dia alefaso. Dia alefa koa izay vitako. Ny olona rehetra rehetra efa leo an'iny. Fa aza mampime. Fa tsy ny kilaoty koa ny rovitra. Tsy ny kilaoty koa ny rovitra ny Dayakofalia. Avereniko. Za mampime ary. Zay fa akitikito ihany ny page-ko. Plus plus alana hoe naman'le Ravatomanga, naman'le Ravatomanga eny like. Raha namako iny dia efa tsy ao anaty fonja intsony iny. Zay fa tahin'Andriamanitra, tahin'ny Razana, tahin'ny Zanahary. Tahin'ny fanahy ela, tahin'ny fanahin'ny rano sy ny tany, tahin'ny fanahin'ny masoandro, ny volana, ny kintana ary ny afo sy ny rivotra. Dia tahin'ny fanahin'ny tenanareo ihany les sept planètes bien alignées les amours. Zay ihany. Zay tanora eto Tamatavy manohana anao foana so, fa sao dia tsy tiany zareo le miteny mahita raha fa rehefa ny misy zavatra mitranga dia mangataka fanazavana zay mihitsiny. Vao tsy nanao ny fanovoazana ny rafitra le Michael dia dia vakina fotsiny tonga dia voavaky fotsiny akia. Izy ny teny hoe olona nanao en tenue militaire, izy ny teny hoe ravana ny CNI, ravana ny Assemblée nationale, ravana ny HCC. Tsisy ny ravana ireo fa vao maina ny vatsy vola be. Ny HCC dia invention an'le raha Andry Rajoelina ametrahana anazy eo. Ny haute cour de justice koa zavatra tsisy ilana azy iny koa na ny invention an'le Andry Rajoelina ametrahana azy eo. Vao miopapana loatra ilay vola alain'ny HCC amin'ny Malagasy. Tsisy olona samy mandray andraikitra mihitsy. Tsisy samy mandray andraikitra satria ny minoana ny karana daholo efa voavatsy koa efa nahazo fasialina ny vola ary tia. Ny zareo rehetra rehetra. Donc c'est normal. Hein? Ah mon Dieu. Efa feno daholo ny rano tarehy. Ah, bonne année aloha e, bonne année sitraka. Courage foana amin'izay. Aza misalasala mihitsy anareo mizara. Aza misalasala mihitsy ny bonne année lesy a. Tiako ny mentalité andry. Tsika gasy tsy mahazaka ilazana direct be, hypocrite be. La vérité blesse, mais bien évidemment que ça blesse. Mais en tout cas, mi-invité any copains sy copines za hanao partage au maximum ny vidéo ataoko eto a. Ny zavatra rehetrarehetra ataoko zany a partage au maximum asivy ny kitakitana be dia be. Payer l'étoile na dia anara, de toute façon ça coûte pas cher hein. Donc asivy partage be dia be, asivy ny j'aime, asivy ny cœur, asivy cœur cœur be dia be foana. Fa tena mamparary ny fon-dry zareo a. Tsika zany hoe ah fa tsisy iny zavatra tsisy popularité mahatonga an'iny manao an'ireny an'ireny. Raha za no te ho populaire dia nonono an'ireo fotsiny dia nahazo nahazo popularité ngeza be. Fa zay ako tsy te ho populaire fa za te hamoaka fotsiny ny zavatra marina ataon'ireo ratsy ao Madagascar no avoakako. Dia ny président de la république za aloha zay vao na safasava ao anie e. Fa première dame sa première copine. Zay aloha ny fa lol.